Mandeha ny fandoavana ny tambin-karaman'ireo sefokontany ao anatin'ny distrikan'i Moramanga ka ny fokontany ao anatin'ny kaominina Ambohidronono izay no nandray izay vola ravoavy sy tsirakotarsan. Taorian'ny kaominina Moramanga sy Ambohibary dia ireo kaominina dimy fa nila bodirindrina amin'ny ilany andrefana avaratry ny distrika Moramanga tao amin'ny kaominina Belavabary, Ambohidronono, Antsoromisy, Mandialaza ary Antanididitra nanoizana ny fizarahan'ny tambin-karamany sy volana ho an'ireo sefokontany sy ny lefiny ao amin'ny distrika Moramanga. Tao amin'ny kaominina Ambohidronono no atao ny fizarahana ny tambin-karama ny zoma 7 martsa lasa teo. Sefokontany sy ny lefiny avy amin'ny fokontany 70 indray no nahazo ny tambin-karamany. Eto koa izay dia vonona sady izay amin'izay atao hoe fanomezana tambin-karama izay sy volana izay fa mbola vonona izay andray andraikitra. Indrindra fa ato moa atoato dia ho avy ny fifidianana, ho avy ny fifidianana izay sefokontany mihitsy ny atom-pisiana izany fifidianana satria aminay ny vahoaka rehetrarehetra ny soratra anarana. Eto izany izay olona dia vonona ary misaotra ny solombavam-bahoaka izay a, misaotra ny filoham-pirenena Rajoelina izay mbola mijery anay manokana amin'izao tamiko izay rehefa elabe ny nangetaeta e, nefa kosa amin'izao fotoana izao izay dia faly izahay ary atao hoe sitraka mihitsy. Fantatra hoe fa be dia be ny vesatra mahazo ny fanjakana ny atao hoe COVID-19 ny cyclone maromaro, nefa kosa azo lazaina mihitsy hoe mbola teto aho izahay dia mbola tsy adino ny fanjakana izay Ambohidronono manokana tompoko. Nitondra hafatra ho an'ireo sefokontany mba tena andray andraikitra amin'ny asa tanterahany indrindra amin'izao taom-pifidianana izao ny docteur Rajoelina Lova Herjoa izay depute Moramanga. Ity taona ity dia taonan'ny fifidianana filoham-pirenena. Fantatra hoe tsara fa any aminareo daholy ny fanamboarana ny taratasy rehetra sy ny fandaminana mahakasika an'izany fifidianana izany, satria fifidianana eny fotony ny fifidianana filoham-pirenena. Manan-teny izahay fa tsy misy anao tandrivaka ao anatin'izany nareo, tsy misy anao atsirampina ny ao anatin'izany ianareo, ary zay ny afatra avy anina hoe oka isika mba tena hijery akaiky ny afahana manatanteraka n'izany fifidianana izany eny amin'ny fokontany izay misy antsika tsirairay avy. Araka ny tetiandro no faritany seny moa dia mitohy hatramin'ny 130 volana mehy ny fisoratana anarana amin'ny lisitry mpifidy ary miasa amin'izany tanteraka ny fokontany ao anatin'ny kaominina Ambohidronono Moramanga.